Dia an-kafaliana indray no hitsidihanay ny tokantranonao amin'izao alina izao, manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay mpanaraka tsy tapaka ny zana-pandaharana Météo eto amin'ny televiziona malagasy. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso aloha dia ny tsiokany alizay malefaka dia malefaka mihitsy ny eto amin'ny Madagasikara. Na izany aza, ny mampiavaka kely an'izy io dia somary tsy marin-toerana izy io indraindray. Vokatr'izay ary dia hahazo oram-baratra ny aty amin'ny manodidina ny Antanimelaky, Bongolava, Itasy ary any amin'iny Vakinakaratra, Amoron'Mania sy Haute Matsiatra iny. Raha mikasika ny maripana kosa indray dia somary danika be aloha ny hafanana ary tena ho hafana tanteraka mihitsy any amin'ny manodidina ny Antsohihy, Maevatanàna, any Miandrivazo, tonga hatramin'ny Beroroha sy Ankazoabo ary any amin'ny manodidina ny Sakaraha iny mihitsy izay hafanana izay. Mety hananika hatrany amin'ny 36 na 37 degré celsius mihitsy ny maripana raha ho amin'ny rahampitso no resahantsika. Fa andao jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin-drahona aloha ny aty Fianarantsoa sy Ambalavao, torak'izay ihany koa any Akora sy any Ivohibe any. Somary andrahona kosa ny andro any amin'ny Melaka, faritr'i Bongolava, Itasy ary Haute Matsiatra sy Amoron'Mania. Ny hipakatra aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana mihitsy ary izay andro mandrahona izay. Andrahona torak'izay ihany koa any amin'ny manodidina ny Alaotra Mangoro iny sy any amin'ny faritr'i Sambirano iny fa ho maina tanteraka kosa ny faritra sisa rehetra. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hisitraka oram-baratra aloha ireto faritra ireto dia ny faritry ny Antanimelaky manodidina an'Kandreho, Bongolava, ny faritr' Itasy, faritr' Vakinakaratra ary hiitatra hatrany amin'iny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny mihitsy ary izay oram-baratra izay. Ato anatin'ny 3 andro ho avy izany dia hisitraka izay oram-baratra izay ireny faritra ireny ary mety hiitratra tsikelikely hatrany Menabe any ary izay oram-baratra izay. Aty amin'ny manodidina ny Ankazoabo, ny faritra Mangoro sy ireny atsinanan'i Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra ary ny faritra Sambirano iny kosa dia vinavinaina hahazo orana tandrifin-drahona. Ny any amin'ny morontsirak'i Melaka sy Menabe iny moa dia saiky andrahona ny andro, torak'izay ihany koa aty Ihorombe ary mipakatra aty Atsinanana, faritry Vatovavy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana mihitsy ary izay andro somary mandrahona izay. Ny faritra sisa rehetra dia vinavinaina ho maina tanteraka mihitsy na andrahona vitsy ny andro. Raha mikasika ny maripana vao vinavina, raha ho amin'ny rahampitso izao dia 13 degré celsius aloha any amin'ny manodidina ny Vakinakaratra iny, 14 any Antananarivo ary 15 kosa ho an'ny Fianarantsoa. Ny morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saiky manodidina eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 23 degré celsius eo ny maripana. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia hidanika tanteraka hoy aho ary hanevokevoka ary hafana be mihitsy any amin'ny manodidina ny Antsohihy, Maevatanàna. Tsy ho latsa-danja amin'izay ihany koa ny aty Miandrivazo, Beroroha, Sakaraha ary any amin'iny Ankazoabo iny satria mety hananika hatrany amin'ny 36 na 37 degré mihitsy aza indraindray any amin'ireny faritra ireny. Any Mahajanga any koa dia mananika hatrany amin'ny 35 degré celsius ny maripana. Eto amin'ny faritry ny afovoantany moa dia saika eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius eo. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany dia saika manodidina eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 35 degré celsius eo. Tsy adinonay hatrany ianao raha handeha hitsidika ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Hisitraka oram-baratra aloha ny any amin'ny manodidina an'i Paris sy Bangkok, raha hanorana tandrifin-drahona kosa izany ho any Milan. Ho maina tanteraka kosa aloha ny andro any Johannesburg, Maurice, Comores, Seychelles ary any La Réunion any. Dia izay indray raha tompokolahy sy tompokovavy no azo natolotra tamin'ny teny ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.